La production d'énergie est encore très dépendante de l'énergie fossile, avec 80%. Et voilà, quand je parle d'énergie, c'est votre problématique, mais nous allons trouver une solution. Alors, on va d'abord trouver la, la solution technique avant que je puisse continuer. Fandraisana amin'Andriamatoa Filoham-pirenena Andry Rajoelina ny fahatapahana jiro fa zao izay tompon'andraikitra dia tokony hijoro hitondra fanazavana ara-teknika an'ireny zavatra nitranga ireny dia aorianan'izay tsika mandeha ny fanadihadiana dia tsy maintsy misy ny fandraisana andraikitra. Elisitra amin'ny délestage zao tena Eh, de Tsy mbola haiko de zay mbola tenenina. izao amin'ny valo sasany izao mahery de miomana tsika fa Eh. ah, tsisy ho diso anjara e raha vao ny faritra eto Raha ilay- Antananarivo eh. voatra sy ny manodidina na distrika manodidina ohatra Manjakandriana ary tena Ay, moa tonga hatrany izy ity. rakotra mihitsy ny anaran-tanàna zay ao, hoe eh. le réseau interconnecté Antananarivo Mhm. Antananarivo RAI a de tena le izy zany délestage technique ve Eh, takelaka économique ve eh, eo amin'ny sivy eo Eh, ilay hitako ao amin'ny Jirama eo misy anaran-tanàna Misy- zany mizarazara sivy Sivy? tena Sivy takelaka Eh. fa tsy sivy fotsiny ny tanàna Ah, tanàna tena raha raha amin'ny farafahakeliny no 30 isaky ny takelaka iray a eo ampitombo Tsika mantsy ny misy manontany hi- hita any anatin'ny tambazotra any le miady hevitra hoe ke hitantsika zao ny olan'ny Jirama. Jirama mivarotra fatiantoka, ny angovo am-pelatanan'ny tsinjarainy tsy ampy antsika mpanjifa intsony, zay al- zay le zavatra misy io. De rehefa tsy ampy ny angovo, ny énergie, de tsy maintsy manao économie d'énergie le orinasa, zany hoe mitahiry angovo, de le mitahiry angovo a tapahany aloha de am'izay afaka mirehatra amina fotoana heverina hoe Tsitsina, tsitsina. Eh, zay io zava-misy io. Ohatra hoe raha ny serasera zany hoe ny resaka atosiky ny rano ny tsy ampy a noho ny tsy fisian'orana de ohatran'ny sanatria ve vao tamin'ity taona ity no nisy lohataona teto Madagasikara fa efa nisy foana Efa zany nisy hatramin'izay ka foana. hatramin'izao ary mbola hisy foana de ohatran'ny hoe io no fialana bala. De mijery isika ny anatin'ilay fomba fiasa sy fomba firesaky ny fitondram-panjakana sanatria de tena hoe fitanisana programa sy vinan'asa hatrany tao anatin'ny efa niainga tany amin'ny 12 taona 2012 sa 2013 Efa ela anie zany e. ny resaka hoe hanao éolienne tsika fa mandrak'ity ny androany a tsy misy an'izany de nandeha ny 2018 de nisy ny 400 mégawatt a mandrak'ity ny androany tsisy. Ao miarahaba e. Miarahaba tompoko. Ya, miarahaba zalahy, matetika amin'izany any. Ah ah. Resaka délestage sy resaka rano io. Ilay izy anie efa ataon-jareo vao mamoaka an'ilay liste izy. Nenay zao omaly tsy tao anatin'ilay liste akory fa tonga dia notapahan-jareo ny rano, tsisy ny jiro. Iny adino iny no Dimy ambany ambany Betsahana faritra rano tena loatra. nanomboka omaly tamin'ny valo sasany jusqu'à zao. Miverina ilay izy vao maraina rano maloto be mihitsy no mivoaka ao. Zay ary le. Mampihinana tsy fihinan'ny olona ito fitondrana ito. Défaillant tsy mahay niniana, vendrana mba tsy itenenako azy ilay Titre ohabolana ndray anankiray zany ilay misy tohiny iny. Mampihinana Vendrana, tsy izay no tena itenenako azy. Momba an'ilay resaka euro, 100 euro. Nampatosiky ny filoham-pirenena mankany amin'ilay resaka frantsay mihitsy anie isika ity. Maninona no tonga dia ny équivalent-ny, nataony équivalence ny euro ilay izy, ny euro no tenenina fa ny ariary eto ary tsy hita izay hanaovana azy. Any anie ilay zavatra e. Za aloha eto aho tsy mino mihitsy satria resaky ny atao, aloha tsy teneniko hoe olona mitovy fananahana fa mitovy teratany, izay no resahako eto. Tsy mety tsy hisy zavatra ho antenaina amin'izany îles éparses izany e. Fa ny fanontaniana mba apetraho amin'izay vahiny tonga eo fa momba ny fitondrana hoe raha izao io no ataon'ny cogestion dia inona no ataonareo? Zay fotsiny ny anontaniana. Fa mirona mankany tsy fampirazana démocratie io na diplomatie io zavatra tenenina io. Matoa io arirarirany any. 2019 io zavatra io no tenenina fa ho alainao manao dinika. 2023 ilay olona miteny fa ici c'est la France. Inona no mbola ho antenainao amin'izany? Dia eo indray ianao aty amin'ny taninao izy dia mba aa tongava any France fa angaha io niarahana fa angaha cogestion zany? Maninona tsy ny vadinareo no atao cogestion koa raha mety? Ka mety zany. Tena mana mandreraka be ilay izy Gaga e, zany. souveraineté malagasy Gaga anie zany Madagasikara anie. Tena manahirana be ilay Aza izy fa miditra amin'ny manahirana tsy mety tsy mamankaty an'io raha tsy azony io terre rare io tsy manao an'io izy. Zay no tena tena ataony io. Terre rare ko angamba tsy ao anatin'ny dinika izany terre rare izany tena tsy ko maninona. Salama re. Eny ary, hoy io ary le namantsika mpanoratra moa izy ato amin'ny pejy amin'ity tanindrazana ato e. Tsy mbola ary nahita liona tsy tia nofon-kena a! A? Na hoe saka, hoe io ny trondro dia hoe ah tsy hinana ahy e. Ah, Tsy hinana ahy e. mandarano zany. Ah, efa. Na hoe kisoa afaka tamin'ny pombo na hoe tsy Resika se miarahaba tompoko. Eny Tena tompoko. henjana be zany. Miarahaba e. Miarahaba anareo dia miarahaba ny mpihaino. Manaja anao tompoko. Salama. Ny eran-tany aloha ohatran'ny fanaon'ny mpitondra ihany io manao hoe ny fianakaviana akaiky ny ao anatin'ny staff-ny ao fa ny antsika izany tsy fantatra hoe inona ilay staff fa tsy mbola nahita kosa aloha aho hoe zanany mandray filohana repoblika ohatran'ireny fa asana protocole ireny ka tsy haiko protocole ve izany izany ilay olona sa inona. Avelako any. Mikasika ny hoe fahavitan-tena ara-tsakafo ity dia ezahako lazaiko mihitsy ny any député-n'Atsimondrano Andriamatoa Honorable Andry Ratsivahiny mamoaka any hoe ny filoha Rajoelina hono ihany niaro filoham-pirenena teto Madagasikara samy miteny an'izany hoe hanatratra fahaleovantena ara-tsakafo dia lazaiko ianao Monsieur le député fa angamba ianao mbola tsy teraka ianao tamin'ny deuxième république na tsy hainao ny tantaran'i Madagasikara Ary izay tsy fahaizana ny tantaran'i Madagasikara izay mihitsy anisan'ny zava-doza eto. Sady efa tsy hain'ilay mpitondra ilay tantara, mbola tsy asiany hasiny sy hajany ilay valeur historique an'ilay firenena. Dia tsy mahavita mampandroso firenena ianao ary tsy maharo ny tanindrazanao rehefa tsy hainao ilay tantara. Tsy hainao ilay tantara monsieur le député satria izao, ny filoha Ratsiraka dia nanao dizangilo mihitsy ny nikabary ary nampanaovana tsianjery maimbo an'ilay mpianatra tany amin'ny année 80 tany ny hoe, Ny firenena matanjaka indrindra eto ambonin'ny tany dia izay mahavita tena ara-sakafo ary afaka manondrana ny ambom-bavany amin'ny taona 2000. Misy an'izany. Izay nianatra tany amin'ny année 80 tany mahay an'izany daholo. Izay Arema mahay an'izany daholo e. Tsy ny Président Rajoelina niteny voalohany hanao fahaleovantena ara-tsakafo teto fa ny Filoha Ratsiraka tompoko efa nanao an'izany ka tsy haiko na tongany na tsy tongany ilay izy. Zay ny amin'iny. Îles éparses. Dia gaga aho hoe vao omaly vao miteny misy ny raharaham-bahintsika dia fa jereo ange ny media frantsay e, mamoaka daholo hoe ny îles éparses dia tany frantsay fa tadiavin'i Madagasikara ho alaina. Dia tsy haiko tsy haiko inona ny andikana an'izany, resaka fotsiny io fa tsy fandanian'andro ilay hoe hivory amin'ny 30 juin moa fa efa tsy omeny io. Apetrapetrany eo daholo mihitsy hoe reto daholo ny intérêt-ny ao anatiny ao. Dia co-gestion inona le ho atao? Fa nga zay misy. Hum, ka efa hoe tsy nisy liona niala tamin'ny hoe tsy nakeny izany dia tsy nisy kisoa niala tamin'ny hoe apombo izany ko. N'inona ary. Iany tompoko ny atao hoe fahavitantena ara-tsakafo dia tsy manafatra avy any ivelany fa velona eto an-toerana. Ary mbola afaka manondrana ihany koa. Manondrana ihany koa. Iany tompoko ô. Miarahaba tompoko. Manahoana ianao e? Ay, WhatsApp. Allô? Salama Salama e. Salama daholo nareo ô. Salama be zahay ô. Ie, saika mba haneho hevitra kely fotsiny aho. Saika sa tena haneho hevitra e? Allô? Asehoy ary. Ndao ary e. Ay, saika mba haneho hevitra kely fotsiny aho mahakasika an'ilay resaka président président. Tsika zany aza variana fa sarotra be amin'ny rainy an, sarotra be amin'ny zanany an ny hiteny amin'ny rainy hoe eto aty iny mofo eny am-bavan'lah iny ho anah. Satria tsy maintsy hamaly le rainy hoe elah efa manana ny anjaran'lah foana fa velomiko. Dia ohatr'izay io resaka îles éparses io. Eto amin'ny tanintsika mbola miresaka sakatizy. Koa ahoana moa no hanomezany antsika ny îles éparses izay efa teneniny hoe ici c'est la France. Dia io izany efa fitondrana mpanjaka mpanjaka io fa sao dia variana nareo a! Zay fa dia mankasitraka tompoko ô! Eny tompoko ô! Misaotra amin'ny fandraisana sy fanehoana hevitra izany fa ny hevitra tera-bary. Raisina izany dia hohanina tsipy moa izany mitady any an-tandroky ny omby e! Ny teny any am-pon'ny malala any. Manao ahoana tompoko Miarahaba raha tafiditra tompoko. ianao? Ahan. Allô? Mhm. Allô? Manahoana Salama e? e! Miarahaba zareo, miarahaba ny mpihaino. Misy tsetsatsetsa kely tsy aritra fotsiny ity tamin'ny vahiny plutôt tamin'ny zoma e. Allô? Eny tompoko. Tamin'ny zoma ilay atao hoe Rabelandry izay niteny izy moa hoe ny mpanoratra tsy manana sady malemy ny tokony hanabe ny olona. Dia mba manontany tsy fantatro moa izy na mpanohatra na mpomba ny fitondrana fa ny tiako tenenina fotsiny hoe raha ohatra ianao mahatsiaro tena mpanohatra manangana koa vondrona fanoherana anankiray ho anao e! Dia mba midira koa ianao miditra amin'izany fanabeazana izany. Izy moa ohatra hampiditra amin'ity antenne ity ihany fa tsy hoe hanenjika mpanohitra indray hanome vahana an'ilay fitondrana. Mba hamafiso kokoa ilay hery mitambatambatra any amin'ilay fanoherana. Izay ny momba an'iny. Ny fironan-kevitra mankany amin'ny îles éparses dia manana foto-kevitra azo ifikirana tsara isika amin'ny fitakiana an'io. Ny résolution 79 izay notarihan'ny président Ratsiraka ary izay nampatanjaka ny AKFMK du RFM tamin'izany fotoana izany dia mety ho tonga anie ny fahafahana. Ka raha ohatra aty aoriana izany tsika amin'izao androntsika izao dia miteny ny le le jeneraly rehetra rehetra iny hoe hoe tsy manan-javatra anankiray tsara vita akory aho, tsy mahalala tsy mahay tsy mahay mankasitraka an'izany izany tsika fa manana hoe zavatra vita tsara hono izao fitondrana izao. Dia te hanontany azy mihitsy hoe inona ary moa dia izy? Le téléphérique ve? Le kianjan'i Barea ve? Sa ny hopitaly manara-penitra? Dia midira ianao amin'izany dia jereo izany zavatra izany dia hitanao hoe tsara tokoa izany ka tokony hankasitrahana. Ary ny tena loza anie ry zalahy dia izao e, ity milaza fa hoe tsy nentehiny tamin'ny banky mondiale na ny. Fa metehatra ahy a! Mbola afaka miverina ihany koa avy eo maneho ny hevitra, roa minitra, ah mahaverina ihany izay aloha satria mety hoe variana kely tsika ao anatin'izay fa ny Afaka miverina miantso rehefa mbola tohizana ilay hevitra. Manaraka. Miarahaba tompoko ô! Miarahaba ry zalahy. Miarahaba ry. Taty dia talata mahafinaritra ity e. Manaraka ny famakafakana nataonareo aho teo dia hoy izy ako eh akotina ny anao dray rangahy fa lany kary. Fa inona moa zany no mbola andehanana any France ny 30 décembre 30 juillet. Teto Madagascar ve ny olanao tsy voavaha dia maika fa any, eto ary ianao eto amin'ny taninao tsy voavaha ilay olana dia maika fa any. Resak'ovy io ry zalahy, ny tena fahafantarako an'io Ahoana ary indray dia izany mba resak'ovy hatao izany amin'ny na? 14 juillet kosa ny antony nampanantsoina an'io. Ilay hoe resaka Eh. fiaraha-mitantana. Raisiko kely ilay tenin'ilay olona teo aloha teo. Ahoana moa rangahy ity fananana ao an-tokantranonao ve dia manaiky ve ianao raha iarahako mitantana aminao? Tsia oa. Tena vady ary izany dia mety iarahana mitantana ko. Henjana be izy ity fa io izany resaka Itsika efa mahantra voalazan'ny filoham-pirenena frantsay mbola hamoaka vola firifiry millions indray miaraka amin'ny delegasiona mafonja ho any France amin'izany. Raha izany ohatran'ireto mada raha izany ohatran'ireto mpitondra ireto tonga dia tenenina fotsiny ny filoham-pirenena frantsay hoe ahoana ilay izy oui et non. Zay fotsiny. Aleo zay hijanona fa handany vola ho any aminareo zay surtout efa lazainareo mahantra. Zalahy mazotoa nareo. Eh, misaotra anao namana. Eny e. Henjana be zany. Tsy tsy sisy. Ny nahazo tsokatra mpampango nahazo tsokatra hoe tsy nahazo ihany fa tsy tsy ilevana azy zany ohatra hoe atonga tokoa tale izy ka le izy koa indraindray azontsika eo ihany koa ny izy fa tsy hita hoe ahoana ihany koa Ny tsoka nge aza Zay koa ray a, zay koa zay. Mila manana manana Atao paikady sy mazava be tsara. Le izy kanefa koa le izy le hoe hoentin'ny olona koa tsy mety amintsika koa zany hoe tonga de tsy ry dadabe nitolona tamin'ny Fa 47 zany ahoana fa fa le zany. izy koa nge ohatran'ny hitantsika aloha ohatran'ny hoe olona mividy tany de esorina ny bozaka aloha de fefena aloha mety afaka elaela vao manorin-trano fa tsy hoe ah alaivo anao ary ny taniko. Ohatran'ilay ny Misy vahaolana foana io rehefa tena ho atao e. Eny Ohatran'ilay tompoko. ery akaikin'ny kopy e. Eny tompoko. Aiza Fa aleo indray alaina zany? ihany aloha raha azo atao. Teny ambony Miarahaba hazo. tompoko. Nareo ry zalahy. Manao ahoana e? Miarahaba anao tompoko. Salama e. Manana ihany. Aiza indray zany eny akaikin'ny kopy. Mahay ny hevitry ny rehetra rehetra teo aho dia mahatsiaro araka ny tenin'ny Razoky anankiray niteny taminareo teo fa tsy tadidiko ilay anarana hoe nifoha daholo angamba ny olona tamin'ny 47. Ianao Iny ah. moa zavatra any no président-ntsika moa misy an'iny valo centimètre iny an. Tsy maintsy miaro ny tombontsoan'ilay Ramano izy. Ary Ramano no maha filoha satria dernier mandat-ny io. Efa nisakana moa izany ny candidat potentiel sasany an. Dia asa izy iza no alefany ao. Fa ny teniko fotsiny hoe fandaniana andro marina ilay mankany Paris ny 30 juin an. Efa nazy io dia alainy koa Sakatia, dia ho alainy koa Nosy Be, dia miverina any aminy Sainte Marie. Oui. Dia tsy hita intsony izay alehantsika. Calme, Ary calme. ny miaramila apetrany ao Mayotte. Aha. Ity zara zany ny hiditra aty amintsika, La France. Misaotra tompoko. Tena mahatsiaro an-dRamahafadrahona. Zay fotsiny e. Aleo Inona alaintsika intsony ny ny amiko ozy? Eh. Aleo alaintsika ny Sokafy antsika fotsiny de ny zay fanarahantsika eo fotsiny zany aloha fa tsisy Mila an'izay. Zay moa zany de alaina ny taranaka amin'inona? fara aman-dimby koa na ny Matotra mbola tsara. jerena Ah, il- ny tany ilaina foana e. Eny oa, Ny ka tany alaina ilaina amin'inona foana. teknika sa angovo? Miarahaba tompoko. Ie tompoko. Ie. Tsy laitra mihitsy Allô? le ndre ty. Eh, Zay angamba vao mety mety eny. Ah, aleo. Ny tena loza ange moa dia izao e. Ah. Ilay hoe tsy miantehitra amin'ny banky mondiale sy ny FMI. Dia ilay vinavinan'ny masanao rehetra rehetra anie fa hoe hiditra amin'ilay fonds souverain izany. Inona ary ny vitantsika aloha hatramin'izao? Fa ohatran'ny hoe raha vao tsy manome vola ny FMI, ny FMI na banky mondiale na ny banky dia efa eto ny toekarena malagasy. Satria na ny karaman-dry zareo ara dia mety hatramin'izany. Dia mba ahoana moa izany ny mahazotsika? Raha io izy izay basy io dia resahan'ny rehetra fa io anie hoa ny fironan-kevitra mankany amin'io tsika no tsy mitaky fa izao satria ny antony fampitakiana trosa amin'ny zanaka sy ray aman-dreny le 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 zanaka misambo-bola amin'ilay ray aman-dreny ao aloha mba ampisambory-bola kely ihany dada ilay rahoviana io nampidirana efa nahavery koa e dia izany hoe tsy fantatro io izany rahoviana le zanako any manana Dia ny dikany, io valo centimetre io tena mandresy ny mpitondra malagasy, tsy afahany mitaky amin'ny lafrantsa, tsy afahany miteny, miteny ireo mpanomana azy, maninona no tsy ampiana, araha ny zavatra avoakan'ny olona mitony, haino aman-jery itony, efa fanampiana ny fanjakana ny hoe tokony ho azon'ny malagasy io fa tsy miantehitra fotsiny amin'izao. Misy olona, misy olon-dehibe ange ao an-damosina ao e, izay tsy misehatra amin'io mivantana eto e. Fa raha io tena hoe ataonao vaindohan-draharaha hoe miady tsika amin'io fa tsy any lafrantsa any, azony fa zay le hoe fampitoky mifampitaky trosa amin'ny zanaka sy ray aman-dreny zany dia zao tsy maintsy misy mandefitra zany eo. Ka raha ohatra ka ny tokony ho izy dia zao tsy misy tokony hitondra an'i Madagasikara zany raha tsy malagasy teratany ray aho teratany reny. Malagasy amin'izay ihany aho fa raha vao hoe manana zom-pirenena anankiroa ohatran'io ianao dia tsy ilana azy. Eny ary. Misy saintsaina aloha ho an'ny mbola tsika moa zany tsy mbola manana lisitra ofisialin'ireo delegasiona le andeha amin'ny an'io fa Ho hita vao hitantsika koa ny anarany. Tsy ofisialy aloha dia misy hoe minisitra teo aloha mety ho tafiditra ao anatin'io raha mba. Ie tompoko. Eny e. Oh, miarahaba. Manahoana? Aa, soso-kevitra izany a, Hoe ahoana? momba ny Usipas, atao dridrangilo mihitsy, matrakazy hatrany amin'ny ankizy any amin'ny maternelle le bebe, Alefa amin'ny anaovana firy aby. inona moa, autocollant, banderole, Dia atao hirahirana isan'andro mihitsy mandra-pahazo an'io hoe ils et pas samy malagasy, ils et pas samy malagasy, ils et pas samy malagasy na aiza na aiza dradradradraina tsy atao malilo eran'izao tontolo izao, ils et pas samy nosy malagasy, ils et pas samy nosy malagasy. Misaotra Ry tompoko. Malagasy, barsa barsa barsa. K'efa hoe akotrina any anao ohatr'izay lany Mandeha inkariko mandeha de daholo ny soso-kevitra fa. De davina ho an'ny akoho indray ve inkary? Izy kosa Alefa aloha maty. zalahy dia anisan'ny hoe hoe maso mahita ny disoka aloha naheno an'ilay tenin'ny filohan'ny frantsay raha ny fahantranareo aloha Entiko am-bava jerevana ty. fa ohatran'ny nalahelo ihany aloha zany Le izy tena fihantsiana e. Ah, hoe ny fahantranareo aloha fa io efa milamy ohatran'ny hoe raha niteny mahitsy zany hoe aza inona aza miditra e efa mampitangiditra Raha ny ny an-tanàna dia hoe zay ataon'lahy eo. Le rehefa miady tsy anona dia mahatsiaro manana tanjaka Izy indray koa le zay tompon'ny ataon'lahy baolina eo. ko. Zay zay koa nge le olana Eny le tsiahivina aloha la resaky le Frantsa dia isan'ny hoe mpikambana maharitra ao anatin'ny filankevitry ny Filaminan'ny filankevi-pilaminana firenena firenena mikambana izany hoe manana an'ilay droit de veto. Izany hoe teny tsy azo ivalozana hoe rehefa tia Ary dia tia hoe izao mety aminy dia efa Io moa zany le olana le tsy tsy ta- tsy mbola tafahala tsara am'le naha zanatany antsika isika. Dia izy mbola manapaka ny momba antsika amin'ny zavatra fihaonana iraisam-pirenena any. Vao misy hoe anona zany dia manontany kely an'ny frantsay aloha ny amerikana, ahoana fa ohatran'ny anona? Dia miteny izy zany hoe ok, ok, manome validation frantsay vao anona dia la- fa rehefa afaka avadikitsika io an, Fa zay le resako tamin'ny voalohany tsika le niresaka teo, mila miasa tsika aloha, mila mamokatra tsika, mila miketrika Mila be tsika, matanjaka tsika. mila matanjaka tsika, zay tsika vao mandoda-tabatra, fa ny antsika tonga de zao, nandoda-tabatra tsika, Nefa tsika tsy. 2019, Eh. tao Ah, a. Ka ny antsika tsy na- ny fijeriko aloha zay tsy nandoda-tabatra tsika tamin'io hoe nanao kabary politique tsika satria mba vitavita fifidianana sy nialohan'ny fifidianana. Sady nanao Dia- serasera be ry Dany, tao amin'ny lapan'ny Elysée mihitsy no nanambarantsika fa anay io nosy io. 2019, Endelazany. 2020. 21, 22, 23, 24, 25. Zay le mikaty. Miarahaba e. Efa teo am-pambolena, raha nisy firenena zanatany frantsay tena tsy fony frantsay i Algérie. Fa i Algérie sahy nandoa tapaka ary namoaka diplomate frantsay tsy haiko 12 sa firy izy, angamba izay tapa-bolana lasa izay. Mahasahy ny olona e! Ny media frantsay mamoaka fa ny zareo il disait pas io. Ary lazainy mihitsy hoe raha vao votsitra io dia tsy hisy intsony amin'ny maha firenen-dehibe ny frantsay satria aty amin'ny ranomasimbe indianina mandalo ao hozy izy ny mpitatitra pétrole rehetra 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 na avy any Asie io na avy any amin'ny arabo na avy any amin'ny atlantique io mandalo eo dia feheziny amin'io. Dia izao ny fanontaniako hoe raha atao cogestion izany dia cogestion amin'ny ahoana aloha fa azahoako izany cogestion izany ange misy zavatra mampidi-bola dia raha mitantana ilay vola dia zaraina ilay tombony e. Ka inona aloha izany ilay tombony ho zaraina izany raha atao cogestion aloha io satria ilay zavatra iny mipetraka fotsiny ao dia anaovana recherche e. Marina hozy izy fa misy misy resaka gaz be ao anatiny ao a. Fa tsy io no mamaky ny frantsay tsy hitrandraka an'ilay gaz fa hoe ahafahany mifehy ny ranomasimbe indianina no tena ngeza be indrindra anatin'io ao. Ka tsy fantatro izany hoe cogestion ahoana izany sa sa ilay samy mandalo ao izany no takiana vola dia zaraina ilay vola? Za tsy azoko iny a. Dia faharoa momba ny resaka energie, tsara aloha raha ohatra hoe vita volobe fa zao a, rehefa ny energie, ny carburant sy ny electricité no ana compagnie vahiny ao amin'ny firenenao dia voafehy tanteraka zay ny toekarenanao satria anisan'ny base-na économie zany. Dia enga anie mba ho vita ilay izy mba tsy hisy delestage aloha fa raha resaka toekarena zany aloha dia fehezin'ny frantsay total satria ny resaka carburant fa ny frantsay daholo ny ao anatiny ao dia lasany koa zany volobe, dia ny jirama zany efa kelikely ho anazy koa, mijanona any iny. Farany dia izao, momba ny fampianarana. Hoe hisy fanarahana amina frantsay momba na fampianarana. Dia za rangaha ny anahy tsotra kely a. Nanangana université lazainareo manara-penitra nareo efa presque par région izy izao. Dia manaova fanarahana frantsay a, recruter daholo izay manana doctorat sy manana DEA rehetra rehetra ka raha ohatra misy formation pédagogique alefaso manao formation any France ireo dia ireo alefa mampianatra eo fa tsy hoe hanao hanao université iray nareo dia zanak'iza zany hianatra any, iza no tsy hianatra any? Zanakanareo mpitondra zany ampianarinao fa ny fa ny zanaky ny vahoaka alefa amle De misy mianatra en ligne. Tsara tsara mihitsy ny mianatra fa zay le zay le niteneniko te tsika le fomba fiasa tato na no tato ho ato zay e mandona tabatra aloha de zay ohatra nandalo teo Ampefiloha zao teo tsara ange le la gare ny train urbain ao e de maintsy mandalo zany de roviana ary ny hitaingina an'ity roviana ary ny hitaingina tena fa tsy mandeha izy io efa 3 taona lasa zay ny amin'ny aogositra amin'ny oktobra Amin'ny Mangataka andro desambra dia lava. valina indray ny taona. Misy fitaovana kely andrasana dia amin'ny Paka, amin'ny lohan'ny 26 jona, amin'ny aogositra, amin'ny desambra, valina indray ny taona. Ao izy ao. Aogositra 2023 iny izao sa 2024 ilay hoe handeha ny train urbain. Efa somary nisy Le satria tsika gare ety mantsy eny akaiky tanana ety mantsy le lalovana e. Dia mba Misy elemera nitaingina tamin'izay ve tsy tsaroan'i Retiny e? I Naina. Naina Andriantsitohaina efa nandeha an'io avy eto Miaraka minisitra fitaterana. De aiza le izy? Ndry ry. Ao amin'ny la gare au Sorano. Mbola migara. Miarahaba tompoko. Ohatran'ireny hoe miteny ireny. Eny tompoko. Miarahaba tompoko. Allo. Miverina kely aho fa Andao ary. ohatran'ny ratsiratsy le résumé teo. Ny zavatra tiako tenenina izany ilay resaka fanamarihana ataonareo sy famakafakana. Tena marina daholo mihitsy. Zay angamba Ary raha tena mandainga zany. mihaino an, dia tena hoe za zany Indraindray mahatsapa aho mihitsy tsy manao hoe an'izany zay. tena efa averina zanatany tsika e. Hay, nambaranao Tadidio ah. fotsiny datin'ny 23 avril sy ny 23 avril tamin'ity taona ity tao amin'io toerana nandraisana ny filoha frantsay io. Tsika ve dia tsy mahalala menatra? Eto amin'ny tanintsika ny lazainy fa mahantra velona. Efa tena tsisy dikany amin'zareo intsony izany ilay Malagasy. Ie, manaiky mihitsy aho hoe mahantra izany ilay Malagasy fa iza no nampahantra anazy? Dia iza no mbola hitady hibody ny haren'ilay Madagasikara? Dia ilay gasy mipetraka eto amin'ity tany misy antsika ity koa ve mba tonga saina hoe ho alain'ny vahiny fony amin'izao ambongadiny fotsiny ny harem-pirenena rehetra misy eto. Io izany na resaka diplomasia io na resaka inona dia tadidio tsara fa ny vondrona iraisam-pirenena sy ny milaza ho mpanohana dia tsy maintsy mikatsaka ny tombontsoa ho an'ny fireneny amin'ny tany afrikana aloha izy hoe misy idirantsika, misy tafiditra ao paosintsika ve aloha raha maka ato amin'ny ref tsika Fa tsy hidikiditra fotsiny eto izy. Ka eto amintsika tena misy lalana tataka hozy izy ny tanora izay a, dia eto amintsika ry zareo no mandray sy maka ny tombotsoa ho an'ny fireneny. Jereo manokana fotsiny koa izao ilay ary Tuléar e! Misy tombotsoa ho an'ny Amerikana anie io e! Dia makamaka dia tsy mifanambaka ny firenen-dehibe fa tsika voadaka. Miakara ambony dia vita zony e. Miakara ambony dia vita zony. Na taxi be. Fa zao tsisy debout tsony. Zao Taloha tsisy zany e. aza. Tamin'ny taona 90 zany a. Ny le fokasikary, zarao dia mbola lava fa rehefa fohy mandoro vava. Ein, manahoana? Raisina ny antso ary. Allô? Eh. Eo tompoko. Ao, miarahaba e. Miarahaba tompoko. Tafiditra ihany izy, tafiditra ihany. Ah, miarahaba tompoko. Manahoana ianao? Dia miarahaba amin'izay, dia miarahaba amin'ny teknisiana. Tafiditra ihany araka fa Arahabaina rangahy. Mafimafy kely ny eto aminareo amin'izao. Tena enjana. Mafimafy ohatran'ilay vidim-piainana e. Mafimafy ho any raha zay mideraka ny ray mivoanjo. Allô? Eny tompoko. Ao, afaka manohy ianao ka. Ah, le mahafinaritra hoa nareo. Ny tiako lazaina dia momba ny raharaham-pirenena ihany mahakasika ny Andriamatoa Filoha. Ah, izao tontolo izao izay rehetra miteny dia mahita fa mahantra i Madagasikara. Ary ny filohan' Andriamatoa koa aza miteny fa 80 isan-jaton'ny vahoaka malagasy dia mahantra. Fa Andriamatoa filoha rangaha mbola mahita zavatra mba ary kabary ary isaky ny miteny io filohantsika io dia tena mahabe resaka foana zavatra marina sy zavatra lazainy. Angamba zay ilay hoe ovay ilay fijeriko. Ny rangaha mivelona amin'ny saha eroa eto Madagasikara ary ny ankamaroan'ny vahoaka malagasy aza anie ohatran'ny mbola tsy mandray an'izany saha eroa izany eto amin'ny firenena. Hum, io ilay resaka tamin'ny voalohany teo. Teo hoe karama farany ambany eto Madagasikara latsaka izany. 50, 35. Ny filoham-pirenena izany mba manana personnalité any ihany rangaha filoham-pirenena rehetra rehetra fa tsy tena hafa mihitsy ny zavatra Ianao atao. kosa. Ary tena mifototra amin'ny zavatra ohatran'ny hoe tsy azonao eritreretina izany ny zavatra mba. Ary tsy manana tanjona mihitsy izy ny hoe hampandroso an'i Madagasikara fa ny hampandroso ny fianakaviany sy ny hafa. Eritreretinareo ve hoe zana zao nefa za aloha mankasitraka an'izany. Alao izy mianakavy mifangaro ao amin'ny fanjakana eo amin'ny farany. Fa tena mankasitraka amporisio zanakao hiditra ao anatin'io fitondrana io Andriamatoa Filoha fa voalova tsy ho foza amin'izay. Fa vahoaka malagasy ho tonga saina ihany eo amin'ny farany fa amin'izao izy aloha mbola be ho faty ny vahoaka malagasy amin'izao. Mahazo mandroso ny fitia nareo aloha. Fitondrana misy amin'izao fa ny président nao any filohanao frantsay miteny hoe 80% vahoaka malagasy mahantra daholo. Ka ve zany nareo le. Faly eo ambony fantrana. Mbola afaka miverina rehefa avy eo. Le sarisary zay vao tadidiko fa saika noteneniko teo fa namoaka omby tsika. Le zavatra misy amin'izao zany hoe manao baolina amin'ny France sy Madagasikara. PSG sy iza moa le Rariva? Dia Arsenal. Dia ny mpitsara, ny arbitre, ny entraîneur an'i France. Dia tsika manao baolina. Dia ianao ve dia mieritreritra amin'izany hoe haresy telo zéro an'i dia Dani mbola maka ato ihany hoe meko meko roa. Zay io zavatra mitranga io. Fahavoazana tsy roa aman-tany. Zay. Ie tompoko manao ahoana ianao? Miarahaba tompoko. Miarahaba tompoko. Miarahaba antsika rehetra ny Tompo Radio. Manahoana ianao? Anizaka an'le teniny hatrany le tenin'le namana teo le hoe le nisy nanam-pahefana le niteny hoe hoe zao mba zao fanjakana zao mba anisan'ny anisan'ny hoe mba nanana fidirana hoe jeren'ny fahaleovantena ara-tsakafo dia mbola ampiako kely le fitenenana hoe tsy mbola vita tany repoblika fahafaharoa fa tany repoblika voalohany dia efa anisan'ny nanana an'izany ny tao fambolem-bary loatra sy ny tany Inona moa le ary Mahajanga na Marovoay dia mbola nisy teo tany Tuléar fa tena gaga hoe ohatran'ny fahitako an'io zany tsy hoe tsy hoe tsy fantany le tantara fantany fa atao mihitsy hampananina antsika ohatran'ny hoe ary ohatran'ny hoe fandrakitana fampisehoana fotsiny izany e fa tsy dia hoe tena tsy fantany tsara raha ny tantara raha namariko an'io mba fantatra tsara an'izany e ka tokony tsy dia hataitra antsika izany fa fomba ny hoe ady ara-politika ihany dia manaraka izay ny amin'ny Ny filoha frantsay mba nijery ihany ilay teny nataon'ilay faminaniana hoe tsy dia mamaky azy loatra hoy izy ilay fahanana an'ilay îles éparses fa hoe ny ady an'ilay fahantrana no mamaky azy mahita hoe 80 isan-jaton'ny malagasy tena mahantra. Dia izany nefa dia tsy hitantsika ve dia tsy izany ve dia tsy ho fantatsika eto amintsika fa ny antsika izany ilay fisehosehoana be dia be. Ity moa seho iny nareo moa tena hita tsara fa ny adidinareo teo nahita an'ilay hoe ny Comoriana sahala mihitsy vao tsika indray ohatran'ny ohatran'ny manao ohatran'ny hoe mody miady tsy miady tsy hita tsy hita izay tena anaovana antsika. Ka raha amiko aloha ilay zavatra iny efa zava efa nazava dia fitenenana hoe si c'est la France. Tena ataoko tena tena hoe matahotra ihany koa raha Madagasikara lehibe koa mbola ve si c'est la France koa raha toa Misaotra. Raisina ny antso manaraka raha mbola misy. Ao ary. Isan'ny tamin'ity herinandro ity ihany koa sy ny herinandro farany teo ny resaka hoe voaresaka izany ny teo anivon'ny banky foibe isana ny hevitra mikasika ny hoe ny ho avin'i Madagasikara manoloana ny mety ho fiantraikan'ny fiovana ara-ketra ataon'i Etazonia. Iny moa ny ato Tao anatin'ny ao anatin'ny 90 andro fa na izany na tsy izany an, tena hoe asa an'alina izany, misy antontan'isa navoaka moa fa resahantsika rehefa avy eo mikasika an'izay hoe ny tontolon'ny lavanila dia ny resaka orinasa afakaba dia ny sehatry ny harena an-kibon'ny tany isany hoe tandindonin-doza. Raha sanatria ka mihatra ilay hoe 47% fa sao moa izany raha amin'ny teny vahiny dia amin'ny teny vahiny dia hoe en stand by. Fa na izany na izany mbola tsy afaka ny ambana dia asa hoe manana politika ve ny fanjakana hiatrehana an'io sa hoe ahafahana tena miady amin'io. Allo. Eny tompoko ô. Fahasalamana e. Salama e. Tompoko. Ah ya. Dia ireny raha nahita ireny moa izany no fandraisan'ireto eto amintsika dia fahombiazana be ny talakosokosoka. Inona moa no tena niharihary teto fa dia nandihizan'i Ingahy Macron Madagasikara. Izany hoe le foto-kevitra izany hoe souveraineté, misy moa le fiandrianam-pirenena, le tena fiandrianana moa tsy andron'ny fanjakana indrindra izao nefa ohatran'ny mahafinaritra ihany ary mampiomehy mihitsy nahita an'ity le printsy printsy vavy gasy mitantana an'le filoha frantsay, tsisy tena angamba tsara ze mahamenatra fa de izy moa no tena mirehareha zao zay no an'ny taranany fa de io moa Madagasikara zany zao de efa tena ze mihitsy le izy e Madagasikara de tonga teto le ry de tsy niteny fotsiny hoe izy la France fa ny rehetra rehetra dikan'ireny de tena any frantsay isika izao n'inon'inona ho lazaina ka raha hiteny le minisitry ny raharaham-bahiny ity hoe tsy miova ny heviny Madagasikara teto aza izy tsy miteny ianao ko de any aminy indray ianao de hiteny inona moa fa de Aza mampiomehy re ry madama. Manampahaizana fa tena mahavariana e. Ka ny mety hanarenana an'ireny fa maharitra be moa izy io dia ny hoe mba aleo isika manaja ny antsika e. Aiza ve ka amina radio na eto amintsika na any ivelany ve Antananarivo dia mbola Tamatave nefa Toamasina. Tsy manaja akory ny anarana ny voambolana asika eto isika. Dia eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena mbola îles éparses foana nefa hoe nosy malagasy manana ny anarany ireo. Izay fotsiny ange fanombohan-javatra izay e, fanombohan-javatra izay. Hoe masi-mandidy eto amin'ny tany ve malagasy hoe dikan'ny hoe souveraineté? Tsy izy mihitsy satria na ny manam-pahaizana aza moa dia araka ilay tenenin'olona teo, ireto ilay dokotera be dia be eto amintsika manam-pahaizana eto amintsika fa bata-paopy tena izy e! Ilay minisitry ny fampianarana ambaratonga ambony moa fa laza fa diplaoma fôpla no betsaka ary nisy fandalinana tokoa hoe fôpla no betsaka dia ohatran'ny mitovy sanatria mitondra raha-pirenena e! Ilay malagasy mampalahelo e! Samy teny samy fandahatra ny vazaha akory. Iza raha jerena tsy hanao Vazaha samy anona. vazaha hoy ilay vazivazy fa ilay sary iny tokoa misy mampatsiahy mampatsiahy ilay sary Ny ny Gallieni mitantana vehivavy Ny fiaraha-mitantana, hay, hay tamin'izany e. Ary sao dia mampanomboha an'ilay fiaraha-mitantana Hitako tokoa iny. ny sary. Ny Tsy fanombohana fa fanambarana. Averina kely amintsika aloha, i Emmanuel Macron dia olona tena manao serasera be. Dia izy iny an talohan'ny naha nanaovany politika, mpiasana banky i Emmanuel Macron, banquier Emmanuel Macron. Dia i iza hoy ianareo le tompona banky be nampiasa azy an? Ry Rothschild. Ary henjana be hono izy tamin'izy niasa tao amin'ny resaka fampidiram-bola i Emmanuel Macron. Izany hoe raha hitady tombontsoa ho an'ny zavatra iasany izany izy sy ny taniny dia hainy. Ataontsika kely fotsiny izay ao anatin'ny teny. Kapoakany. Dia allo? Eny tompoko. Tsy misy ataotao azy izany ilay fihetsiny ireny e. Tsy misy hoe. Miarahaba ary e. Allo? Fanaja zokilahy izy. Manao ahoana tonga soa ianao. Arahabaina rangahy. Nameno tombon'andro tsika tsy noho ny nataontsika fa famindram-po. Dera sy laza e. Grâce. Ah. Raha vao mieritreritra tsika ny ataontsika amin'ny lavorary ny diantsika dia mamita-tena tsika. Tsy olona miteny hoe mba manaova ihany aho marina dia tsy very mandeha. Diso tena mamita tsy noho isika fa tena famindram-po ary izao zavatra iainantsika izao mbola misy famindram-po. Zavatra mitranga rehetra rehetra eto dia manana hevitra hiheverana antsika izy dia hitondra fiadanana fa tsy loza. Amen rangahy. Zay no nanekeko an'io boky fiaimpiainana io. Ohatra zao ny halatra taolam-paty, avelany hitranga. Afaka sakanana io, iza ary no mahasakana an'ilay mpahary raha hiasa izy? Tsisy mahasakana. Avelany hitranga io ary eto amintsika irery no misy an'io. Dia betsaka ny olona miova. Fa raha ny olona no teneninao na inona, ady be. Fa tena mihena zao le olona mandany vola maty. Tena mihena satria velona raha misy tsy mihinana. Dia ny zavatra mitranga amin'izao koa mampety antsika satria izao tsika raha tsy mino tsy mahita. Teo izao zokilahy anankiray niteny hoe mandondon-tapatra. Raha miady hevitra na ohatr'izany na manao sport na inona, jerena ny adversaire aloha vao manangatra. Fa rehefa hita hoe tsy resy dia na ianao manambitamby na ianao miteny malefaka na ohatr'izany. Fa tsika hoentin'ilay fitiavan-tanindrazana sy fo fotsiny dia fa ny réalité misy dia Davida kely tsika fa Goliata be le adversaire. Zay zany le message eo ambadiky iny tantara iny. Za zany mba te hiara-hiasa amin'ny mpanao dessin animé dia mba atao amin'ny anona le izy fa hafatra tsara be iny frera isany. Tena n'inon'inona ataontsika na tsy fandriampahalemana io na ady amin'ny firenen-dehibe io na dia zay raha vao tsy zay ny itondrantsika an'io fa mieritreritra tsika hoe Davida be manambony tena zany tonga dia mihinan'ny fatany tapa-doha dia zay io zavatra io fa tsika mila miverina amin'ny mpahary relation tsika amin'ny mpahary misy madama teo niteny Mbola afaka miverina Sady avy eo. mijery an'le sary le fiara mitantana ihany aho tena henjana. Mahavariana mihitsy Ah, tena Namana variana, io. variana foana. Ary izy nge tena ohatran'ny hoe prisé-ny. Tsy haiko moa zany iza no nananina voalohany tamin'ity fa efa le sary no niparitaka. Iza no nandray voalohany an'le. Asa izay mba fihetseham-pon'i Ramatoa Brigitte amin'ireny. Andao raisitsika ity Eny. Allô, ya velona kely zany zany. Mety, mety, mety. Za aloha raha mbola tao amin'ny fiangonanareo eto dia efa manomana voanjo mihitsy aho amin'io. Bon miditra Davida kely dia aleoko mitsako voanjo aloha. Mba mba hanomeza amin'izany Dani e. Andraisana an'ilay izy fa dia tsy haiko hoe amin'inona izany no misy an'ilay hoe mihinana faty ry Davida kely. Vao niteny an'izany ve Davida kely? Misy mihoatran'izany mihitsy ary aho. Ah, ny ahy iny idirako iny fa tetratetra sy aritra ihany iny fa momba an'ilay. Ny ahy aloha ity tena za mahita an'ity e. Hoe resaky ny olona mitovy teratany izy io. Ny filohantsika tena ohatran'ny manana eritreritra mandamina domi-pasohana raha ohatra izy ka miala eo amin'ilay fitondrana. Point de chute zany. Nipetrahany. Tsy maintsy ho any France izy. Izay no andamindaminany resaka domi-pasohan'ny domi io. Io na hoe nanao haingana tsy hisy fitondrana mandrakizay izany. Fantany anie izao zavatra mahazo antsika izao e, izao zavatra ataony fisamborana ry zandary Maria Benenitra manao ny ataony, ny mpiraha ry tsy haiko manao ny inona, tsy fantatro intsony izay izy, tsy fantany anie fa hifototra any aminy io e, dia tsy maintsy manao an'izay fomba ahafahany miverina any satria lasa exilé any izy raha vao enga anie izay ka tsy ho diso aho. Fa izay io zavatra io. Aleo miaraka eto daholo fa tsy. Aimbery foana hoa zany hiverina ho any any amin'ny 30 jona zany sa inona? Za aloha eto manapatra an'i monsieur an'i professeur Ranjeva. Aza makany Andriamatoa professeur. Aleo mijanona eto ihany fa Ka io aleo raprof ange ohatran'ny mampahontsika fa tsisy tsy zavatra tsisy zavatra ho atao any. Iza aloha ry Naivo Raholdina sy ry gouverneur no mandeha any. De reo no makany de afaka mitovy Nareo trano ry reto. ze lazainao makatrinja fa Ry ry prix scolaire. Ry prix scolaire reo zalahy. Henjana izany a, hoe mandrafitra ny délégation. Mba alaivo sary an-tsaina. Prix scolaire. Naivo kely. I Ragova be. Miarahaba tompoko. Inona no tenenina izany? Bokotra? Trotamby. Mandra. Soraty tokony le lisitry ny délégation tsika. Zay fa miarahaba tompoko. Allô. Lasa, lasa. Eny ary. Ny resaka mikasika an'ilay hoe tandindonin-doza ny industrie ny AGOA sy ny tariny i Toky Rafalimanana teo mikasika an'ilay hoe hetra sy 47 Isan-jato? Isan-jato. Eo amin'ny 1008 alina eo zany ny olona miasa amin'ireo sehatra ireo. Dia ny afakaba eo amin'ny enina Ariary sa dia ny FMG? lavanila. Isan'olona zany. Ay, azafady. Eo an'isan'zato aloha. Hitanareo tadidiny tretiny. Le izy. Hafa henjana be zany a. Lazaiko aminareo marina tokoa. Hoe firy tsika zao. Ka natao fra- natao ate- le izy koa le ariary sy frantsika ah henjana koa kanefa mivadika izy raha vao atao amin'ny teny gasy nefa tsy Fa zao a, Royal efa dia tamin'ny tsy- 2004 no nijanona ny fampiasana ny FMG. Ah, Efa tokony ariary daholo. Zay zany mitovy an'ilay fampahatsiahivana nataon'ilay 1008 olona le tenin'ny toko teo tompoko. Ah. Reto Ilay namantsika teo hoe Zavatra hoe najanona anatin'ny zany saina. FMG zany mitovy amin'le teo ihany. Hoe zany Tamatave zany ohatry tokony tenenina Toamasina. intsony a. Fort Dauphin koa ve zany tokony ohatr'izay fa hoe Taolanaro a sy ny sisa sy ny Manao zao sisa. Tanjombato, lalana Mafana be. lavadavaka, lavadavaka. Tena lavadavaka dia efa Tanjombato zay fa tsy Ary Nga tsy fivorian'ny COI tany aminareo. mora feno be. Hainareo inona ny teny mitovy hevitra amin'ny mora feno be rankizy? Vetivetika kely dia feno. Vetivety district vetivetika kely dia feno. Aleo le port de raha mbola tsy haiko inona ny amadihana azy eny miarahaba tompoko. Allô. Eny tompoko. Miarahaba tompoko. Eny tompoko. Miarahaba anareo tompoko. Miarahaba e. 1008 le asa tandindona. Voalohany dia resaka Jirama. Ny teny hoe ritra ny rano. Tsisy zavatra isaky ny faritra ny jiro. Jiro. Raha mandinika ianao hoe Délestage. renirano ve dia ho ritra ao anatin'ny iray volana na ho tapa-bolana. Dia mino ve ianao amin'izany hoe ritra dia tsy mandeha ny tsy afaka anosehana ny an'ny hydraulique ny rano hoe ritra. Tsy mino an'izany aho seho izy fa fandinihako aloha zany dia resaka gasoil foana io satria ny machine ireo no réfrigérateur ireo no ampiasaina dia ireo zany no mihinana gasoil dia io volana gasoil io an ireo no ifandrotehan'ireo ao zay zany ny fandinihanay azy ary misy koa eo amin'ny ranomazy moa zany koa tsy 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 fantatra be fa tsy ny tena mpandeha mpandalo ihany ny zavatra mitranga le izy an, izay zany hoe resaka gasoil io, fa raha resaka rano zany tsy ritra noho izany na amin'ny resaka rano amin'ny ato anatin'ny iray volana e, iray volana roa volana tsy ho ritra zany ny renirano, fa raha hoe dobo angamba no tenenina, marina zany hoe dobo ny mandeha amin'ny rano dobo ny générateur ny asantsika ny an'ny hydraulique aty. Dia marina izany fa aza mba aza ny Malagasy rebirebena toa fa efa mahalala zavatra ny Malagasy fa mba zavatra hafa no tenenina hoe tena tonga dia teneno tsorina hoe tsy le gasoil mihitsy no tsy ampy dia amin'izay mba mahalana ny sain'olona fa le ireto mpitondra mihitsy izany no manabarabara an'ilay Malagasy hoe rano ritra ritra ny rano anatin'ny iray volana roa volana tsy marina izany tompoko. Manarak'izay ny resaka république Zemas. Io efa vitan'ny tamin'ny andron'ny Jeneraly Rabenarivo, ministre premier ministre tamin'ny ihany no nanao an'ilay renouvellement an'ilay accord de coopération. Dia izay izany no tohizin'ingahy Rajoelina satria izy miaraka amin'i Emmanuel Macron efa vitan'izay ilay coopé- accord de coopération. Mahantra fa sambatra sy tretrika ny Malagasy. Andre gaigy. Zay le le zay le tena zay le fehezanteny. Le izy moa teny Zay le izy. frantsay dia navadika teny malagasy zany dia zay le izy. Za zany hoa ohatrany mba te hihaino an'le mpiaro ny mpiaro fatratra ny filoham-pirenena ireny. Eny hoa. Alefaso kely hoe ny tohan-kevitrareo amin'le hoe manana zom-pirenena frantsay. Dia tena tsy nisy akony ve tamin'ny le zava-nitranga teto ireny sy le fihaonana amin'ny 30 jona? Eny tompoko. Satria miteny mantsy hoe aa zo an'izany, tsisy idiranareo amin'izany, fiainana izany. Eny tompoko, tena marina. Fa izy ange filoham-panjakana e, filohan'ny Repoblika. Dia tonga dia za aloha nahita fa aleo ny anah hanasa amin'ireny e. Ao ary e. Tena vao jereny ny anona ohatra ohatrany dia mipitrapitra kely mampalahelo. Miarahaba tompoko. Miarahaba tompoko. Andriamatoa Andry Rajoelina ny lalana anankiray a ahafahan'ny iraisam-pirenena ohatra hoe la Frantsa na ny isam-batan'olona eto Madagasikara ahafahany manankarena. Anefa izy mbola manindry foana eo amin'ny Valim-panontaniana miseho amin'ny haino aman-jery eto amin'ny firenena. Mahavariana be. Io raha ohatra hoe mpanao gazety ary manontany anazy hoe iza ny champion du monde amin'ny baolina kitra, lazainy fa Barea. Ary Ahoana? ho reseny lahatra foana ny resaka ireny hoe ah tsy azo ampianina izany fa tena Barea mihitsy. Manarak'izay mikasika ny ity Ugepas ity, ianao ve filohan'ny Sadec? Dia ianao ve dia tsy hahavita mihitsy hanao travée de couloir hoe amin'ireo firenena ho entinao ireo handresy lahatra haka ny Ugepas? Izany ange lalana e! Izany no atao hoe ordre mondial, tsy resaka fivoriana atsy sy ery tsisy an'izany. Ianao ny eo rangaha dia ianao no mandresy lahatra an'ireo, jereo ange ny frantsay e! Matahotra ny filohan'i Comores mihitsy, UA, filohan'ny UA eto amin'ity ranomasimbe Indianina ity. Tonga nidodododo avy any amin'ny firy kilometre any tonga eto. Zany an! Efa diplomatie fantatry ny olona Cher izany. frère hoy. Fa ianao, appui-anao Tonga ve dia ny filohan'i tsindrio. Comores? Dia tsy vitanao ve Tampotampotra mba manao tratra. an'izany hoe aiza mba hisy hoe firenena dia Velontsika na ary toky atao tsy koa ohatra ve nirazy. hoe firenena 20 fotsiny eo amin'ny firenena afrikana dia tsy maharesy lahatra anao ve izany haka an'io îles éparses io? Hoentina miainga avy amin'ny ONU. Tena mahavariana be mihitsy, nomena anazy daholo ny fitaovana, izy indray no tsy mahalala, tsy mahay mampiasa an'ilay izy, zavatra hafa indray no teneniny. Tena manoatra, tena mahavariana. Toneo ihany ny fo e! Misy an'ireny le rano ireny azo sotroina. Fa fa le izy zao kosa aloha an, i vao niresaka an'ity tsika de efa niteny an'iny. Ny andeha hiady any aloha tsy clé kosa e! Aleo aloha zany tena mieritreritra tsara fa misy lalana hafa afahana manao an'io foana, raha misy fampiraharahana atao dia atao. Zay any anaty Zay. diplomatie tena hery lesy fa ny zavatra mitranga seho manahirana fotsiny hoe na any anatin'izay ary tsy manana fahasahiana ilay mpitondra eto amintsika Ary ohatran'ny ary miezaka sisa hoe koa nge mipirina. tsy misy namana izany e! Taloloha tsika le nanao fanambarana iny ny rosianina hoe hanampy antsika hanampy antsika hitaky an'izy fa izy io moa zao sahirakirana. amin'ilay zava-misy any Ukraine. Dia ohatran'ny hoe izay no hitako olana amin'izy io. Ity filoham-pirenentsika ity an, tsaroanareo ilay nisy fanadihadiana nataon'ny mpanao gazety vahiny hoe est-ce que votre campagne est financée par la Russie? Dia tsy niteny i Andry Rajoelina tamin'izay fa lasa Tsy namaly eny izy, tsy namaly Hoe intsony. hoe anisan'ny olona tamin'iny 2018 izany an, voatonontonona Andry Rajoelina hoe nitohanan'ny Rosiana. Ohatran'ny avy eo nisy zavatra nisy tany Mali, tany Niger, Burkina Faso, dia ireo ireo an, Tafita zany tamin'ny fanovana nataony ireo le hoe misintaka amin'ny frantsay fa tsika tsy hay kay valo santimetatra le de mety sosotra ny taty ny taty ananona hoe enao kay an sady makato ianao no mody makato azo anao le fahefana de enao kay Andao antso farany ty sisa. Ahoana? Antso Tapera farany ve? farany ty. Allo. Eny tompoko. Ela izy nisisika Allo. miarahaba. Antso farany ty sisa. Allo. Miarahaba e. Eh, faraparany. Hein? Le eo amle hoe mba mitondra voninahi-pirenena e. Laura Rasoanaivo, tena niady, nandresy Judo. firenena kalaza afrikana Latsaka vehivavy amin'ny amin'ny taranja 70. misy azy. Fa dia satria ve mpanohitra le eo amin'ny federasiona nefa lehiben'ny federasiona kontinantaly dia tsy omena ny sahaza azy izy? Satria ireny ange izao no mba vehivavy mpanao fanatanjahantena Za tsy mety hiteny. hahazo medaille olympique raha tena ampiana e! Eny Ireo marina. niaraka taminy niantso-tena moa dia tena normal raha raraka. Ka tsy any amin'ny rugby ry ngamba nisy seho fanatanjahantena no tena misy ny tena izy fa aza engarana mpanao fanatanjahantena. Kay Laura nge ohatran'ny efa nahazo moto ndray Max e. Ny toky. Laura dia mafy mihitsy atahoran'ny. Ah fa izy hoa efa nalemy président moto izy tao Ambohitsirohatra. Ilay hoe hafa. Dia hoe Hafa mihitsy koa izany fanamarihanareo izany. Hoe efa nahazo ianao. Dia i raha le tian'i ramose niantso farany teo ambara dia i Siteny no Siteny Randrianasoloniaiko no Filohan'ny federasiona filohan'ny federasion'ny judo. Dia Ary ohatran'ny hoe mbola filohan'ny confe- confederasiona Ah, afrikana ihany koa. Judo Union Afri- Africa Judo Union dia ohatran'ny hoe nampanginginina le fandresen'i Laura satria ve hoe Izy dia any amin'ny taranja judo hoe enga anie tsy zay le izy. Lasa tafiditra amin'ny politika tena hoe politika mirefarefa indray. Zay le nataoko teo za Satria sy hiteny. voninahim-pirenena foana no arovan'ireny olona ireny. Rehefa ohatr'izay ange ry reto ny sainam-pirenena malagasy no mihofahofa any dia ry tanindrazanay malala Satria no fiainana izy. federasiona, federasiona ro Zay manana an'izany. zay no izy, Zay Daniel. zay no izy fa ny baolina rahariva iny tsy atsipy kely ihany zany iny amin'ny 10 alina ny demi finale zany Champions League. Efa omeko ny mahereza indray Enina ianao. ny Arsenal Omeko sy mahereza. PSG. Dia antsoy ihany aloha Jirama a. Dia Hoe amin'ny 10 le baolina. Amin'ny 10 ny baolina tapao mialoha raha ohatra ka atao a. Dia tonga le Zay amin'ny 10 latsaka vaovao folo. Avereno. Misaotra e. Za hoe tsy mampaninona anah ny teny hoe maka Zay arsenal. mahasoa samy mahafinaritra no atao e. Rapeso ndray mihaona e. Eny Mandra-piresaka tompoko.